Mino aho fa salama tsara daholo nareo. Hiresaka kely ahako a momba ny abus de pouvoir miantraika amin'ny olona tsirairay mitranga am-piarahamonina amin'izao tsika miteny izao. Maninona moa zahako no miresaka foana momba an'io ministre ny fitsarana io? Satria fantatro tsara ohatran'ny paosiko io an. Zahako aty aminà daholo ny zavatra rehetra rehetra tenenin'io rehetra rehetra. Mahafantatra ny tetika ataon'io rehetra rehetra aho. Dia izay ny antony itenenako anazy ato foana satria zavatra nataony tsy araka ny tolona ny fanarahanay nampanantenana anay taty andafy taty dia tsy maintsy miteny ahako. Tsy maintsy miteny aho. Izay fotsiny no tiako hampahalalana anareo. Amin'izao be dia be ny olona mandefa MP an, mikasika ny abus de pouvoir amin'ny olona miara-miasa aminazy sasantsasany ao. Mbola misy ny mitady vola, mbola misy ny manao tsindry hazo lena. Ka tsara hojeren-dry izay zavatra izay aloha. Dia amin'izao koa ny mpiara-miasa aminy ato anatin'ny Facebook, compte fake sy ny sisa sy ny sisa manao à la chasse an'ireny olona manao commentaire ireny dia alaina alainy dia ampitahoriny dia gadrainy. Misy tena gadrainy mihitsy, misy tena gadrainy, gadrainy 2 volana tany ilay olona. Dia aiza izany liberté d'expression nefa ilay olona maneho hevitra fotsiny fa tsy hoe miteny ratsy na manopa na manao diffamation. Fa pire noho ny teo aloha izany ny zavatra atao dia izay tsy hanaiky an'izany zavatra izany. Sady sady tsy ndry tsy ndry tsy biby fampitahorana. Za manokana tsy matahotra ndry izany aho. Eo ndry, natolotray ndry. Zay manolotra an'i Fanirisoa ho premier mini- ho ministre de la justice adinondry ato daholo ny publication rehetra rehetra izany. Tsy pour hoe andeha hamaly faty politika ohatr'izao ndry. Fa andeha hanavao, andeha hanafoana ny corruption, ny impunité, ny abus de pouvoir. Ireo zavatra telo ireo tsy afaka hidoviran-dry fa ireo no fanarahantsika taty andafy taty. Alors tsy izay, managadra, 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 mana- nefany an, tsy teny zavatra betsaka manjary rehefa miteny teny maro tsy laozan'ny ota hozy izy ny fitenenana. Ajanony ilay fanenjehana. Amboary ilay firenena, mizora any amin'ny lalana mahitsy, any amin'ny fifidianana madio sy mangarahara. Be dia be ny stratégie anareo ao a, efa voa-constater-nay, resaka siteny, resaka zao, resaka zao, efa planifier-nareo efa hatrany amin'ny voalohany io zavatra io. Ataovy izay tianareo atao a, fa hoe nareo no eo aloha. Zay, zay zavatra zay zany an, repetitif foana zany zay zavatra zay. À chaque fois, milaza aty andafy fa tsy valifaty politika fa impunité. Là, tsy impunité nataon-dry satria mafia mihitsy no eo akaikin-dry. Arovan-dry tao amin'ny TV Monde, TV plus, TV, TV 5 Monde. Aiza Raissa? Zany izy daholo. Ahoana Ambohimalaza? Aiza ny valim-pifidianana maire an'Antananarivo aiza? Zany izy daholo. Mody manipuler-na info, mani- manao manipulation ana information ny vahoaka fotsiny ndry tsy haiko fitenena azy, manipuler ndry par information fotsiny ny vahoaka malagasy, manipuler ndry amin'ny vava-ndry hoe andao hanenjika Ravalomanana, andao pardon, andao hanenjika Rajoelina, andao hanenjika Ra- Ravatomanga, mody ataon-dry an'izany. Nefa ndry efa nanao fifanarahana ny Kofalidaya ambadika. Zany atao impunité. Reny tenitenen'olona ato anaty Facebook reny, Iontina Realy, Brion, reny be dia be ny zavatra nataony reny tenen'olona ato. Naninona reny tsy ataon-dry enquête? Riontel, Mariza, Bois de Rose, eh, patati patata. Maninona reny tsy atao enquête? Satria reny ny viral ato anatin'ity Facebook ity amin'izao. Zany atao hoe impunité raha ohatra ka avelan-dry miriaria fotsiny ilay olona fa tsy mba ahafahan-dry hoe manao hoe manao fanadihadiana hoe ino ireny. I Anthelme mandefa message aty aminà mihitsy hoe hitory iny aho aty andafy fa manala baraka anazy a. Aleo aho any andafy mihitsy ny hitory anao hozy izy miantso anà fa sao dia aty an-tanindrazana dia lazainao fa naman'i Fanirisoa. Inona ny rarahiko an'izany? Lasa mandeha mitory. Tsisy tsisy rarahiko an'izany mihitsy. Za tsy matahotra an'izany. Za aza ampitaopitaorinareo anaovanareo intimidation fa tsy mandaitra aty aminah zany zavatra zany. Ampafantariko anareo zay re olona fa matahotra anah reo satria aty aminah ny secret andreo rehetra rehetra. Ah efa nanao an'izay azoko natao aho nampanelanelana anareo sy Fanirisoa tsy mila aho satria ela loatra niandrasako anareo. Alohan'ny za nanao fihetsika tato amin'ity Facebook ity efa niteny anao mazava tsara aho hoe alohan'ny za tsy hi-péter un cable ato amin'ity Facebook ity mila mifampiresaka tsika tsy mety zao zavatra zao. Za ndray zao nataonareo ohatry ny alika sy kisoa aa za na kely ohatr'ity ara tsy azon'iza ambanimbaniana. Ataovy ao anatin'ny sainareo zay aloha. Zay. Zay le izy a. Chassena zany zao a ze olona manao commentaire négatif amin'zareo. Dia mila ampitahorina, mila gadraina, atao de hitantsika daholo ireny fandeha zavatra ato anatin'ny facebook ato ireny, tsisy mandeha amin'izay laoniny an, fa manao mody mody hoe miasa nefany tsy miasa fa manao alasasina olona rehetrarehetra eraka amin'ny facebook, mbola mpitondra teo aloha ihany nefa efa eo andaniny eo nefa eo ianao eo amin'ny place eo mbola inona ihany mamparary andoha anao amin'ny mpitondra teo aloha. Fa maninona raha ezahanao atao tsaratsara ilay izy raha hitanao fa efa izay ange ny teniko taty andafy taty e! Hoe matoa tsika no hanala olona iray hanolo olona iray tsy mety amintsika eo amin'ilay place dia mila olona tsaratsara kokoa noho iny izany. Fa za tsy mahavita miverina eto amin'ity place ity intsony hoa teo amin'ilay place fitolomana izany. Fa hoe hiverina eto amin'ity place ity foana ve izany tsika hoa ary hitohy foana ve izany ilay izy? Alors vao trois mois nareo dia efa hitan'olona rehetrarehetra amin'ny fitsotsonana vava, amin'ny kobokobono ny marina, amin'ny zavatra rehetra rehetra tsy amin'ny fahamarinana dia ampitenenin'ny devoly eny amin'ny plateau ny TV 5 monde. Dia za tsy manaiky an'izany zavatra izany hoe mafia misolo mafia. Impunité ny anaran'izany, maninona ireny tsy gadraina? Fa maninona ireny nierahana sy arovana omena autorisation hitory an-dRavatomanga any Maurice? Donc du coup, Mitandremo nareo mpanao commentaire, ataovy ny commentaire nareo a ambany lalàna, tsy manao diffamation, tsy manopa, fa zao tsika miteny zao be dia be ny compte fake ny manopanopa anah, makamaka ny sariko, fantatro zany zavatra zany, olona olona tsy manjary sy faible ihany manao an'izany zavatra zany, itsika tsy manao an'izany fa itsika mitady ny marina hampandroso an'i Madagasikara, a a a a. Apa tany sambatra anareo araka ny hiram-pirenenantsika dia ho tany sambatra any Madagasikara ny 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 hira fanevantsika ny hiram-pirenentsika ho tanindrazana malala tokoa an, hoe sambatra tokoa ianareo, ohatr'izay le ohatr'izay le parole an'le izy. Izay ny zavatra tiako tenenina, mitandrina nareo amin'ny commentaire, raha misy nareo an misy an mi-intimider anareo amin'ny resaka commentaire de valio, alefaso message aty aminah, captureko de ataontsika publication ato hoe zao zao zao, de atao eo le compte fake, de jereny zareo raha handray anjara amin'iny compte fake iny na ahoana na ahoana. Fa olona maniraka compte fake izy efa fantatra izany zavatra izany izao ohatry ny nataony le teo aloha ihany ny ataony de za koa raha miteny tsy midika fa hoe za koa antoko politika zao na antoko politika zao tsisy tonga de tsisy tim tim nisy anah hatramin'ny 2002 de tim ze manaraka anah manaraka anah ze tsy manaraka anah zay no opinion-ko de en tant que citoyen za de manana mijoro eto ahako ary mi-secouer anareo an'izay zavatra tsy mety ataonareo eto foana ahako Zay a fa bon semaine daholo de mila mitandrina daholo nareo a amin'ny fahavalo fa reny aloha zany a fahavalo efa resy matoa manao andreny satria te hitazona ny place-ny izy a de ahilikilika etsy sy eroa ny adidy aman'andraikitra sy ny fahavoazany ihany a averiny aty amintsika le izy hoe io diso io zao io zao tsy nahazo place e izao e inona ny irarahiko an'izany aleo tsy nahazo place ihany de minônôny tsy maninona Efa zatra mino an'izany aho, be felonana e, izao e, tsy tsy nianatra noho izy e, inona ny diplaoman'io e, iny tsy rarahiko izany, tsy manafoana an'ity vidéo ataoko isan'andro ity izany, zéro vexé, zéro complexé ny aty, mazava, tsisy irarahiko an'izany. Zay fa dia mirary soa antsika rehetra mpanaraka anah sy tia ny fahamarinana ao ambin'Andriamanitra daholo a. Dia tsika tsisy olona parfaite eto ambonin'ity tany ity fa miezaka manao ny tsara foana mba handeha hizotra any amin'ny fahamarinana hanandimbiasa ny taranaka fara mandidy fara mandimby ho tany mamy sy ho tany soa Madagasikara fa tsy ohatr'izao mahantra kely mafy mampalahelo ohatr'izao foana maty jiro lava delestage lava rano lava zao dia mirary soa antsika rehetra rehetra amin'ny semaine vaovao indray. Dia za manomboka miasa rapitso sao dia ohatry nareo tsy mahita anah kony dia miteny hoe sao dia voavidy vola, non tsy voavidy vola zao vehivavy zao, zay fa dia mirary soa antsika rehetra.